zava-dehibe ny fisino zao fanomezana équipement ho an'ny clinique Ave Maria eto Antsirabe izao satria raha ny andraikitra omenan'ny faritra dia ny fampandrosoana ara-toekarena sy ny fampandrosoana ara-tsosialy. Tsy misy nefa ny fampandrosoana raha tsy eo ny vahoaka salama. Ny vahoaka ny manao ny asa fampandrosoana, ny olombelona ny manao ny asa fampandrosoana, ka raha olombelona tsy salama tsy afaka manao asa fampandrosoana. Ny fisiany zao fanomezana matériaux équipement zao dia hanatsara ny kalitaon'ny fitsaboana izay omeny ny clinique Ave Maria. Noho izany dia fanatsarana ihany koa zany ny fahasalaman'ny vahoaka eto anivon'ny faritra Vakinankaratra, ko dia isaorana ny gouvernement japonais izay soloany ny monsieur le chargé d'affaires tena eto amin'ny fanomezana ireo équipement ireo. Isaorana ny ministèren'ny fahasalamana, ny fitondram-panjakana malagasy izay soloan'ny ministère fahasalamana, ny tale général ny fahasalamana tena eto no ny safidianany any Ave Maria, clinique Ave Maria izay eto Antsirabe eto Vakinankaratra mba hanomezana izany fitaovana izany, ko dia iverina fa hitondra fanatsarana ny lafiny ara-pahasalaman'ny vahoaka ny fisino zao fitaovana izay omena izao, ko dia mirary atsika manantena fa isika izay mitantana sy mampiasa zany fitaovana zany dia ampiasa zany araka ny tokony ho izy mba homendrika izany fahazahoana zany fitaovana izany. Ny fitaovana izay natolotra androany moa zany avy any amin'ny représentant ny ambassade Japon izay miara-miasa akaiky amin'ny clinique Ave Maria hatramin'ny sokafan'ny clinique Ave Maria mihitsy dia karazany telo izy ireo. Misy ny atao automate de dermatologie le manao ny analyse fanao mahazatra andavanandro, dia misy koa ny automate de biochimie dia avy eo ny appareil échographique izay tena efa perfectionné efa matanjaka be ahafahana manao zatra maromaro. Inona mety ho tombony azo amin'izay? Ny tombony azy dia mazava ho azy amin'ny lafiny teknika, manamora ny fitiliana ireo karazana aretina izay tsy voatily amin'ny fitaovana mahazatra taloha zany, dia mba manamora ny fitiliana, ny fanaraha-maso ny aretina, dia manamaivana koa zany ny fanaovana référence na ny transfert makany Antananarivo satria mba miena zany le olona référena satria mba betsaka ny karazana aretina mety diagnostika eto Antsirabe na eto amin'ny clinique Ave Maria. Mahakasika an'izay ndraika hoe inona no zavatra hoe tena mety ampiavaka ny clinique ity zany resaka fitaovana sy hoe mety tolotra? Ny zavatra mampiavaka ny clinique Ave Maria dia ny fananana izay ireo fitaovana tsy tena hoe avolenta fa mba efa mba manaraka ny toetrandro, mba mifanatsahana ny zavatra ilaina eto amin'ny faritra Vakinankaratra, mifanatsahana ny marary izay tonga atao amin'ny clinique Ave Maria. Ny clinique Ave Maria moa zany dia clinique médico-chirurgicale, zany hoe misy an'ireo service maromaro izay tokony hisy amina clinique lehibe. Ny tombony amin'ny clinique Ave Maria dia ny qualité de service, aingana ny diagnostika, aingana koa zany fandraisana andraikitra amin'ny resaka fitsaboana, ny resaka urgence, dia eo ihany koa zany manamora ny fisoloana n'ireo fahasarotana na ny prévention ny complication. Izay anisan'ny nampiavaka ny Ave Maria. Dia eo ihany koa moa zany hoe ny fandraisana sy ny resaka fahadiovana sy ny fisoloana amin'ny ankapobeny. Ny sarany angambany dia mitovy amin'ny saran'ny fitiliana eo amin'ireo tolom-pahasalamana misy eto toerana na ny any Antananarivo. Mbola eo am-pandiniana azy moa ny atao amin'ny clinique satria amin'ny filana amin'izao fotoana izao zany dia mba mijerevana ihany koa ny fahafahamividy ny vahoaka eto toerana, dia ny irina angambany hoe mba hifanaraka amin'ny fahafahamividiny tsirairay ny
anisan'ny klinika fiangonana misy fijerena manokana dia ho any ireo manana fahasairana amin'izay hoe fisitrahana misy tokoa zany hoe ny masera atao klinika Bemarin zany dia manana karazana ohatrany kesy manokana kesy social ho andreo cas social ho andreo olona sahirana ho andreo olona mahatra efa misy ihany koa zany ny fanafody sy ny fanampiana amin'ny lafiny ara-tsakafo amin'ny fitaovana madinidinika milaza resaka ho an'le tena sahirana tsy izay koa moa zany no karazana ohatrany hoe fa devis filamatra napetraka ny klinika hoe être au service de la vie dia mijery mikolokolo sy mitsinjo ny aina indrindra fa andreo faran'izay marefo sy le sahirana. Ny voalohany dia manantso ny fisaorana an'Andriamanitra nanomezany antsika izao fotoana ahafahantsika manantanteraka n'izao fanolorana amin'ny fomba ofisialy ny fanomezana avy any amin'ny gouvernement japonais zao dia omentsika azy dia sy milaza ary ny voninahitra. Manaraka izany dia mitondra ny fialan-tsiny avy amin'ny Andriamatoa chef de région par intérim fa noho ny antony adidy hafa zay mitana azy dia nitenako moa no ny raha nisy olotena azy tamin'ny tianytiako dia fifarina hoa ny miaraba anareo rehetra zay tongeto miaraba manokana anareo tompon'andraikitra ara-panjakana zay nisolotena ny ministra avy any Antananarivo miarabana manokana ihany koa ny chargé d'affaires avy ao amin'ny ambassade ny Japon eto Madagasikara dia arabaina manokana ihany koa nareo fianakavian'ny fahasalamana eto anivony zao toby fahasalamana zao zay fotsiny lanonana ankehitriny. Raha ny fahasalamam-bahoaka dia zava-dehibe amin'ny fahasivakina karatra satria ny mission mihiraka ankapobeny ampanaovan'ny fotoana-panjakana foibe ny faritra dia ny fampandrosoana ara-toekarena sy ny fampandrosoana ara-sosialy. Ny fahatsivakina karatra no faritra beponina indrindra manaraka ny faritra Analamanga. Raha ny teny filamatra eo anivony ny fahatsivakina karatra dia tsara misy harena noho ny olona ary ny fahatsivakina karatra dia tanora ny akabiazan'ny fahatsivakina karatra. Tsy afaka manao fampandrosoana ny vahoaka raha tsy manana fipahasalamana araka ny tokony ho izy. Noho izany dia heverina eto anivony ny fahatsivakina karatra fa tena zava-dehibe ny fikarakarana ny fahasalamam-bahoaka zay izao lanonana atrehantsika amin'izao ankehitriny izao. Koa isaorana ny fitoram-panjakana japonais izay nanome an'ireto trano sy fitaovana mba ho fanatsarana sy fikarakarana trany ny ponina ny vahoaka eto amin'ny fahatsivakina karatra. Mitondra fanatsarana eo amin'ny lafiny fahasalaman'ny vahoaka eto vakina karatra ny fisiany zao fitaovana sy trano zay atotry ny fitoram-panjakana japonais zao ko dia isaorana ny fitoram-panjakana japonais zay isolonina Andriamatoa chargé d'affaires tena eto. Isaorana manokana ihany koa ny ministera ny fahasalamam-bahoaka zay isoloniny tare generaly tena eto satria tsy mitsahatra ny mikatsaka izay azahoana manatsara trany ny fahasalamam-bahoaka. Zava-dehibe zany satria ireo vahoaka ireo dia tsy maintsy kolokoloina sy karakaraina ny fahasalamana azahoana manatanteraka ny fampandrosoana izay matimatesany firenentsika. Dia isaorana ny fitoram-panjakana zay isolon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka tena ny safidy manokany vakina karatra amin'ny fanomezana ireto fitaovana reto eto amin'ny EPP Ambalabato amin'ny alanany fiarah-miasa amin'ny gouvernement japonais. Raha mitodika ho antsika zay mampiasa ny fitaovana dia entanitsika mba hikatry sy hampiasa ny fitaovana araka ny tokony ho izy tokony ahayanantsika satria zava-dehibe ny fahazahoantsika an'ireo fitaovan'ireo dia niva fa dia ahayanantsika
amin'ny fitantanana sy ny fikojakojana ireo fitaovana izay omena antsika ireo izany dia mba ho tombontsoan'ny vahoaka hatrany efa Antsirabe. Monsieur le chargé d'affaires, ny ministéran'ny fahasalamam-bahoaka dia tsy mitsahatra ny manao ny ezaka rehetra sy ny asa takina amin'ny fanatanterahana ny politika ankapoben'ny fanjakana eo amin'ny sehatra ny fahasalamana. Mifototra amin'ny angy lehibe telo izany dia ny fisorohana ny aretina sy ny fianaky ny valanaretina, ny fanatsarana ny fitsaboana raha misy ny aretina, ary ny fitantanana amin'ny fomba mahomby ireo izay rehetra mety manana. Ny toeram-pitsaboana fototra dia mandray anjara feno amin'izany andro lehibe izany. Atao eny amin'ny toeram-pitsaboana fototra ny fisorohana ny aretina amin'ny alalan'ny fanaovana ny vaksiny ohatra. Atao ihany koa ny fitsaboana amin'ny alalan'ny fizahana ireo aretina mahazo ny marary ka fanomezana ny fitsaboana sy ny fanafody sahaza ary fandefasana an'izy ireo any amin'ny hôpitaly lehibebe kokoa raha sanatria misy ny ilanan'izany. Fa ireo fitaovana rehetra na ny vola ihany koa dia tokony ho tantanana amin'ny fomba mendrika eny anivon'ny toeram-pitsaboana. Manoloana ny adidy aman'andraikitra mavesatra sy ny fisandrahaky ny zavatra tsy maintsy atao ho fanatsarana ny fahasalamana. Nisy ny asa nataon'ny gouvernement japonais teto amin'ity fampiadadiana izay tantananao ity, ina daholo toko ireo tolotra ireo? Ny asa nandraisan'ny fitondrana japonais ny vahoaka japonais anjara zany teto amin'ny tobim-pahasalamana dia ny fananganana ny bâtiment vaovao izay ampiasainay ho an'ny maternité sy ny vaksiny ary efitra fiandrasana ho an'ny marary, dia ny fanomezana fandriana enina zany atorian'ireo reny avy-teraka ao amin'ny maternité. Inona mety hoe zava-baovao entiny ireo fitaovana vaovao sy ny fanatsaran'ireo eto amin'ny tolotra ara-pahasalamana izay omenareo? Ny zavatra hoentin'ireo fitaovana vaovao ireo aloha dia fanatsarana ny tolotra voalohany indrindra, satria raha tsy nahazo an'io tolotra io izay dia ho voafetra ihany ny olona afaka raisinay an-tanana, ary lasa misy koa ilay hoe tonga dia mivoaka aingana be ny olona nefa tokony hoe mba mijanona kely aloha ny en surveillance dia ny dikan'izany me tsara zany ny tolotra dia tombo ny olona afaka raisina tanana. Firinareo no miasa mampiodina ity ny mampiasa any amin'ny maternité dia misy sage-femme efatra, ny aty ambany izao dia misy dokotera efatra izay amin'izao fa efa retraite indray, dia misy chirurgien dentiste iray, dia misy sage-femme koa aty ambany, misy sage-femme anankitelo dia infirmière iray. Raha ny any teo dia vokotany 1.20 no misitraka mitolotra ireo afaka misahana izay ve ireo olona ireo? Afaka misahana izay. Marina fa hoe mebetsaka ny manantona ny tobim-pahasalamana.